Nianina fa anatanteraka miasa maro tsika masomboly ahy. Fatantsika moa zany fa ny tanjona dia ny ampitombona ny vokatra, efa mitombo ny vokatra dia mitombo ny vola miditra amin'ny tantsaha dia mahazo fahaleovan-tena ara-tsakafo koa tsika. Zay zany ilay tanjona. Raha ohatra ka mampiasa masomboly voafantantsika dia efa miakatra 30 isan-jato zato ny vokatra miakatra. Zay zany nefa anankiray zay. Faharoa, tsy maintsy mampitombo ny tany velaran-tany volentsika mba ahafahana mampiakatra mampitombo ny vokatra koa. Izay lafiny zavatra ho zay zany no esahana ho arindra miaraka amin'ny hoe fisokafan'ny lalana famoaham-bokatra, miaraka amin'ny hoe fampiasana zezika, miaraka amin'ny fanamboarana todi-drano sy ny fampiasana machine tracteur ahafahana mampitombo ny vokatra. Itsika zany miezaka ampihena ny vary afarana zany zay ny tena tanjona, mampihena anazy. Tokony hoe miezaka zany tsika mahazo 30 isan-jato 50 isan-jato amin'ny foezaka mahenezaka mba ahafahana mampihena an'izay fanafarana vary zay farafahakeliny. Raha tegna atao amin'ny fitsirina masomboly zany misy fitsirina igny tantsaha dia misy koa le fitsirina igny amin'ny magasin dia misy zany ny fantafasana échantillon amin'ny soc zany zany izy amin'ny ankapobeny. Ile échantillon le amin'ny soc zany misy retour zany avy agny amin'le taux de germination. Misy mpamokatra masomboly. Le mpamokatra zany efa zay zany asany, mpamokatra foana. Mikirakira rango misy voa anao préparation tany sy préparation sol jusqu'izy récolte zany. Zay zany asany. Mamokatra izy sady mandafo koa zany amin'le masomboly amin'ny tantsaha. Tanjona zany mba ho tsara kalitao le masomboly avidy amin'ny tantsaha sy le masomboly variété mifangaro foana zany no tanjona fa mba misy fivoarana le hatsaran'le masomboly ampiasaina zany. Ilaiko zany le masomboly arakaraka le ampiasain'le mpamokatra. Ndray mampiasa fofefa, ndray mampiasa reto X265 tsy voafetra zany fa miankina am'le filagnan'ny tantsaha zany le masomboly vokarin'le tsiraikaraiky.